Miarahaba antsika jiaby manaraka ty vidéo ty ny tenako. Amin'ny alahelo lehibe no anambarako aminareo fa nodimandry tamin'ny maraindraigna teo ordi izay danserako tato vokatra ny loza nahazo anay. Inona moa le loza, inona moa le loza nahazo anay fa dia ny accident tamin'ny tomobile. Izany hoe avy nandeha niasa zay omaly tany ambanivolon'ny Ambositra tany, distrika Manjakandria, distrikan'i Manandriana, commune Ambohimahazo. Rehefa nody zay vita spectacle dia tratran'io accident io satria nahatory angamba chauffeur-nay tao dia niala lalana zahay. Eo amin'ny kilometatra raika tsy hidiranay amin'ny Peran'Antanifotsy io. Izany hoe hiakatra Antananarivo zany direction-nay tamin'izany. Dia natao moa zany ny vonjy aina, taterina nandeha tary amin'ny hopitalin'ny Antanifotsy zahay. Dia tsy nahitana, tsy dia nahitana hoe fitsaboana karakory tao fa tsy maintsy nalefa niakatra Antananarivo zahay aty amin'ny HOMI. Dia misy moa ny nandeha aloha, nalefa ambulance, le grave be, efa le tena efa grave be reny. Anisan'izany le maty io. Dia nony tonga taty moa zany efa tsy tana ny ainy. Dia ny sasany moa zany efa niditra urgence tonga dia efa nanao fitsaboana, nanao radio. Dia ny sasany taminay mbola tavela tany, zaho anisan'ny tavela tafara tany, nanaraka avy afara mbola maromaro koa, ny sasany angamba zay teo. Dia nony tonga taty nandeha radio aby koa zay jiaby satria presque zahay jiaby voa aby fa ankoatran'ny olona telo angamba tsy ho voa. Dia natao moa zany ny radio jiaby momba anay. Ho anakahy manokana moa zany an, mafy ny choc nahazo anakahy tamin'ny tratrako fa rehefa natao ny radio dia tsisy zavatra tapaka aloha hatreto. Tsy manino hozy dokotera fa afaka mandeha mody za any manao traitement. Fa ny namako sasany, sasany mijanona aty, sasany mandeha mody fa tena maro ny naratra aminay, tapaka misy, vaky loha misy, ohatrohatran'izay ny zavatra nisy. Ny mikasika ny razana moa zany, razana eo am-pikarakarana anazy izay izy eo koa miaraka amin'ny namana aby ireto fa raha miankina amin'ny fahavitan'ny taratasy no handraisana anazy mandeha any amin'ny tany niaviany à Belo Tsiribihina any satria any fiaviany. Dia manaraka izany mikasika anareo organisateur-nay amin'ny volana mey ity, eto izany zaho milaza aminareo fa miankina amin'ny fahasalamanay no havitanay manohy an'le asantsika fa ambarako aminareo miandalana eo foana hoe vita sa tsy vita le izy fa zay izy io mbola anatin'ny mitsabo. Araka izany isaorako anareo nirary soa aby anareo namana jiaby nirary soa anay ato, fahasalamana ho anay, mivavaka ho anay fa dia tena namana nareo tsy manary amin'ny sarotra, mankasitraka anareo fa dia mangataka ny tsara antsika mba ho salama zahay dia hanohy ny asanay indray. Mankasitraka, mankatelina anareo aby.